letsi, tsirofo, akondro, voankazo isan-karazany, ranomasina, hazandrano, fialatsasatra. Izany rehetra izany no sary eo andohan'ny maro raha vao Toamasina sy ny faritra Tsinanana na Feno Arivo Tsinanana sy ny faritra Analanjorofo no resahana. Kanefa tsy ireo rery akory ireo faritra ireo, sa efa tokony holazaina aza hoe efa mihoatra an'ireo sary mahazatra ireo ny faritra Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana. Manana otrikarena azotra andrahana ny faritra Tsinanana sy ny faritra Analanjorofo. Eo ny zavaboary samihafa, ny toetrandro, fa ny tena goavana indrindra amin'ny otrikarena ananan'ireo faritra ireo dia ny olombelona. Tsapan'ny fandarana asa fianatra na hoe forma prod zany ka mirotsaka izy. Maro ny tanora ao anatin'ny faritra Analanjorofo sy ny faritra Tsinanana. Isan'ny tanora toanan'ny fandarana asa fianatra reto ampafantarina no ireto. Forma prod zay de nampiofan'ny chefnay tany Ampasimbe de lefa azonay ny formation de noentina ampiarinay namboly de namiany fagnafody zay de namiany masomboly de namiany fitaovany sinisisa. Siansy zegny tamin'ny commune de nandeha takagny moko rô za fa mba hoe tanora antegna ka de nandeha nisy nahitany tompony ndraiky titako ao nagnazava izy hoe misy karaha zao de hitako zany fa nisy mety taminay sady nalinanay de nagnano zao ezaky nisafidy tianinay zakeko. Rehefa tonga ny fanentanana andreo taty amin'ny ivon'ny commune sy ny fokontany de samy mameno izay zavatra tiany atao zany mifanaraka amin'ilay toerana misy de tamin'ny ombivavyberinono nataonay de rehefa vita le famenona an'ilay fisy de miantso zany zareo de rehefa tonga ny fiantsoana de nivory tany Brickville tampon-tanàna. Thank you.
fiaraha-miasa tao amin'ny forme prod moa zany zareo loka ny nagny dia efa fagnentanana aty amin'ny faritra misy anay ambanivolo amin'ny ambanivolo faritra ambanivolo jiaby zany dia naheno mba anisany le naheno le fagnentanana zany ny tegnanay dia anisany mba ny interesse anahy zany le raha dia na nandray anjara zaho dia nandeha tamin'ny le centre misy an'ny forme prod Thomasina dia nandeha takagny dia nanao entretien vitsivitsy. Fonza hoe misy fiofanana ohatran'izao amin'ny commune koa satria zareo efa avy takagny dia autant que tant za dia nameny madame le maire hoe retoreto aby le finoana taminanjy ohatraohatr'zay dia avy teo moko voantso amin'izay le anao formation tamin'ny Stéphane iny dia nao formation teo zay ta anatin'ny 3 mois dia vita igny dia le nahazo fitaovana tamin'ny forme prod iny. Ny zone misy anahy eto zany zao a izay zone misy anahy moa zany atao anatin'ny distrika ny Vatomandry zany hoe raha ny statika tsotsotra zany a ny tanora zay ataontsika hoe vita recensement zay natonga zany fangatahana taratasy fangatahana tonga teny forme prod na amin'ny alalan'ny CIP manokana na avy any amin'ny commune ny mety nahitany an'ilay izy na reo le namany efa navita fiofanana dia manodidina eo amin'ny eninjato zany ny tanora efa na ao anatin'ilay fisoratana anarana dia ao anatin'io tanora eninjato io zany a 50% amin'io zany zao a efa navita n'la fiofanana. Tsy volana olan'ireto tanora reto fa fahaiza manao sy hevitra ary fotom-pisainana. Nofantenanary aloha izay tena hita fa vonona sy mavitrika nomena tombon-dahany mihitsy aza ny tovavy. Ny ankapobeny zany araka ny voasoratra ao anatin'ny taoko hoe ny programme forme prod a dia ny tanora 40 ka hatramin'ny 25 taona zany hoe io zany dia efa voadinika hatramboalohany hoe eo manomboka amin'ny 40 taona zany tanora miala an-tsehatra avy any amin'ny sekoly satria miala mety hoe misy afaka CPE mety misy manana BPC misy nanala tsy afaka de re zany no raisina eritreretina hoe efa afaka hiditra misehitry ny asa na koa hoe omena fiofanana izy mba hanakana anazy alohan'ny fotoana tsy anao rendrarendra de mba miditra mahazo famatorana bebe kokoa izy a mahazo qualification a de afaka miditra amina sehatra asa velon-teny. Misy nandalo sekoly fa misy ihany koa nefa tsy nandalo sekoly mihitsy dia ataoko hoe na te aza ataoko hoe tsy nandalovana nefa izy ao anatin'ilay sokajo taona azonay raisana daholo io ao ihany koa nefa tanora atao hoe ao anatin'ny tokantrano raha ti ambany volo zany a raha tanora 20 taona no miakatra ka vehivavy efa ny ankamarony zany efa anaty tokantrano avy amin'izay fotoana zany a dia afaka mahazo anjara tombontsoa avy amin'ny forme prod daholo ireo a rehefa anatin'la salantaona 40 ka hatramin'ny 75 taona zay fa tsindrina manokana fotsiny a ho an'ny tanora zay tsy nandeha sekoly dia anaovana karahany hoe remise à niveau mianatsiana am'la terme teknika kely zany a fanatsarana ataoko hoe niveau la izy a manaovana alphabetisation. Fomba samihafa mihitsy no nampiasain'ny forme prod na mola volanan'ireto tanora reto teo ohatra ny fiofanana momba ny fitantanana ny fandiniana ny filanin-tsena mba amin'ny fahaizana mambabo mpanjifa. Nisy moa nentina nitsidika fambolena sy fiompiana lehibe sy efa mandeha tsara ny ampy fiofanana tany an-tsekoly zany na koa nalefa niofana sy ny zatra asa tany amina tantsaha efa maty anina. Nalefa tany Taninarivo zany zay nano fiofanana tao Bevalala miankina amin'la fiompiana ompy zany le natao tao manao pratika manao teoria nataony tany
Nisy andro koa to de ny ofana nandeha ta Bevalala. Resaka fikarakarana kisô zany loha ny tegna natao tagny. Nanomboka nanao formation tany amin'ny centre Saint Gabriel Antsiramandroso. Ny formation nataony takany zany dia formation na fiompiana koa le nandraisako anjara. Satria efa tiako efa ela le miompy akoho dia nefa hitako le raha tsy nety le nataonay. Izaosiko hoe mety amokatra tsaratsara kokoa zany zara ohatra ka mahazo formation. Dia igny zany tegna narahana avy taty dia tonga takagny formation na fiompiana akoho nataoko. Nomena tohana tsikelikely izy ireo avy eo hiaingana. Araka ny filana sy ny safidin'ny tanora nefa no nanaovana an'ireo rehetrarehetra eo na dia misy ihany aza ny niombonana. Vita ny fiofanana ataon'ny tanora any anivon'ny centre arakaraka izay filany isan'isany. Dia rehefa tonga izy a amin'ny toerana izay niaviany a dia misy an'izay le hoe fanohanana ataon'ny programma Forma Prod sy ny ministeran'ny agrikultura miaraka amin'ny ministeran'ny élevage manao an'izay le hoe tohana. Ho an'ny tanora mba entiny a miatrika an'ilay asa avy hatrany. Dia rehefa nivoaka mianatra zany zay dia miandro fotoana kely fotsiny, roa volana fotsiny dia miantso ireny Forma Prod'y araka an'ilay fanarahana rehefa mahay an'ilay zavatra nianarana dia omena an'ilay aomby. Omby vavy ronono bivoaka zany izy io avy tany. Dia avy takagny avy tamin'ilay formation zany dia nomeny Forma Prod fond de démarrage koa. Dia nahazo kit d'installation tamin'igny nahazo akoho 350 dia niaraka tamina provande 4 sacs miaraka amin'ilay pulvérisation le fagnaparitahana ranom-panafody. Efa vita fifana tamin'ny dia mamba ny andriandry un mois karaha igny amba zegny dia tonga indray le fizarana fitaovana dia namatsy fitaovana zareo borette, angady, sécateur sy masomboly dia hodibiby. Rehefa vita zay le fanohanana zay a mipetraka tsara le ankizy a manao an'le asa dia eo amin'izay zany zay le manao an'le hoe fanaraha-maso sy manao fanaraha-maso zany a ho an'ireo le tanora reo sy manao an'izay le asa ohatrany hoe le tohana ara-moraly. Iny zany tsy adino iny a ho an'le ankizy a ho an'le tanora eo ampanatanterana ny asa satria rehefa ny moraly zany ny ambany amin'ny fanatanterana ny asa dia lasa manana olana eo amin'ny fanatanterana ara teknika fa akarina tena atao apetraka ambony tsara foana ny moraly mba hahafahana zany a tafitanyilay tanora n'ilay zavatra atao a dia mandeha moa ny serasera zany amin'ireo le atao hoe namana mpiara-miasa isatsokajiny a zay tokony hoe hifandraisan'ireo le tanora reo a hivelarany amin'izay le sehitra fanatanterana an'izay le asa zay. Tsikelikely reto tanora reto ho liana hitrandraka ny misy eo an-toerana. Tsapan'izy ireo tamin'izany fa mila miova ho tonga sofianatra aloha izy tanora tsirairay mba ho tonga môdely amin'ny fomba fiasa, amin'ny fahaiza-manao, amin'ny toetsaina indrindraindrindra. Tsy voameko hoe magnano korzay dia magnano koa fa mba hitady hoe hafa zay ny vokatra azy. Ahodikodina fambolena misy fotoana misy sizion any daholo ny zavatra rehetra. Ohatra zegny mandrirignina dia mamboly anana satria betsaka oragna amin'ny koa mamboly anana mafana dia matinegna andro. Korzety zegny matantegna andro aloha zegny magnano korzety koa contre saison mafana andro dia andro mangatsiaka zegny manao anana. Miavaka ho azy reto tanory reto noho izay fomba sy fiainana tafalatsaka ao anatin'izay. Miova mihitsy ny fenitra sy ny tanjona tratrarina. Nazahoanay tompontsoa zany tamin'izay nanao anana sy ny arcovera dia nazahoanay omby raiky. Dia ny sisa ny ambom-bola fa ianao velon-tegna fa sarotra dia hoentina manao hafa koa zay. Nenalo aloha tamin'ny voalohany niakatra vomandeha ilay vidina vokatra
nanao compte amin'ny motive de najanona amin'ny motive. Distrika romin'ny folo no iasan'ny fandaranasa fianatra na hoe forma prody ao amin'ny faritra Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana. Ny tanjona moa dia mazava, fandraisana anjara amin'ny fanatsarana ny tampamokarana sy ny fampiakarana ny volamiditra isam-pianakaviana avy amin'ny fiantohana ny fiofanana arakasa indrindra ho an'ny tanora. Manohana tanora sy sekoly fiofanana amin'ny asa eny ambanivohitra ny tetika asa amin'izany. Ao moa izany ireo tanora niala tamin'ny fianarana na maniry ho mpandraharaha-madinika na ho teknisianina amin'ny asa ambanivohitra, fa indrindra koa ireo tanora te hiary amin'ny alalan'ny asa fambolena sy fiompiana moderna manaraka ny misy sy ny filana amin'izao vanim-potoana izao. Maro zany ny atao hoe andraikitra sy ny asa tanterahin'ny mpanolotsaina ny tanora amin'ny fampanana asa. Fa no ambarantsika eto angamba aloha dia voalohany le hoe ataontsika hoe mitady sy mitrandraka ireo le hoe tanora any amin'ny tontolo ambanivohitra, any amin'ny kommune, any amin'ny fokontany, ao anatin'ny distrika izay andraketana eto Vatomandry. Rehefa hita izy ireo zany a dia ataontsika hoe manao an'izay le fanatanana sy filazalazana ny mahakasika ny mety hoe andraikitra sy ny programma tetika asa ho ataon'ny forma prody amin'ny alalan'ny resaka fiofanana sy fampanana asa. Rehefa vita izay a dia mampiditra an'ireo ilay tanora ireo ao amin'ny sehitry ny fiofanana mahakasika an'izay fiofanana ilain'ilay tanora. Fiofanana moa tsy voatery hoe eto Vatomandry ihany fa manerana ny nosy, satria ny forma prody a dia programma nasionaly izay zany ho an'ny ministera fambolena sy fiompiana. Taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo no nanomboka ny asa teto amin'ny faritra Analanjorofo sy Atsinanana ny fandaranasa forma prody. Tanora zato mahery no nahazo fiofanana maharitra mba ho lasa matianina amin'ny asa famokarana. Ny ofana roa na telo taona indray ireo. Ny karazam-piofanana zany a dia misy maromaro, dia afa-tsy teny aho hoe misy karazany efatra eo eo zany amin'ny ankapobeany a. Dia izay moa nandarana ny forma prody a, eo voalohany indrindra zany dia hoe le formation classique. Le classique zany tsindriko mazava tsara dia le formation a manaraka le rythme normal rentrée officielle ny fanjakana, ohatra le formation diplômante ohatra hoe EASTA, dia misy mandeha amin'ny ataoko hoe niveau universitaire, dia re zany manao concours au niveau national. Dia ho an'izay rehetra afa-panadinana dia vonina mandrakariva forma prody a mandony vatsim-pianarana iray manontolo na privé io a, dia na hoe setra tsy miankina zany a, dia frais de scolarité a dia payen'ny forma prody a mandritra ny fotoana ianarany mandritra ny telo taona. Tanora miisa 500 sy arivo mahery no efa nofanin' zareo tamina fiofanana fohy maharitra ray hatramin'ny efa-bolana. Sampany faharoa dia misy ny atao hoe hors circuit classique na le formation modulaire. Le modulaire zany a dia mety telo ka hatramin'ny efa-bolana, mety dimy volana, arakaraka le fetra zay ho faritan'ny sekoly.
de ireo zany a mianatra sampampiofanana vitsivitsy, sasany mety ray ihany. Ohatra zany zao a manao fiofanana omby vavy be ronono, misy manao ohatra hoe tany amin'ny kafy mahitsy zao ohatra de miofana afatsiny kisoa ihany, de anisany mahazo attestation na certificat izy a mivoaka avy amin'ilay centre. 100,000 kosa ny tanora nalefa nianatra asa tamina mpamboly na mpiompy matihanina, ireo ilay antsoina hoe mpiahy, ary 100,000 kosa ny tanora nofanina ho tonga teknisianina. 20% isan'ny mpanentana eny an-tanàna amin'ny resaka fiompiana no nofanin'ny Forma Prod. Nanohana toeram-piofanana ho an'ny tantsaha eto amin'ny faritra ihany koa izy ireo. Teo ny fanokafana ny Kafpa, izay toerana fiofanana sy fanofanana tantsaha. Io no fahefatra eto Madagasikara, miorina ao Brickville moa izy io. Tahaka izay efa misy any Mahitsy ao Antananarivo izany. Ambonin'izay anefa dia nisy ihany koa ny fampiofanana an'ireo efa mpampiofana ao anatin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo. Miezaka zegny magnatsara amin'ny famolovanjare pratika ary le andraikitra moa zegny de 3 mois ihany kanefa mijery koa mijerykaiky de mba ny sasany agny mba karakory zany ny vitan'ny sasany raha mbakarako par rapport aminazy ty da izy aloha tegna hoe raha jerena zegny fa tegna miezaka de mbola tsy nagnano izy taloha fa ohatra zah zao tamin'ny premièra raha za zao natavoaky mpianatra valo tamin'ny andiany voalohany fa izy amizao zagny raha jerena zegny mihinagna zegny tegna fa miezaka mivelogna ao anatiny zany fa nolo fogna zany mbola mitavozavoza kely fa mbola miezaka koa zegny magnentagna ary mino za fa mbola satria mbola mino za fa mbola tegna mbola hiezaka agnany. De rehefa zany mila kindrigna tsara zany a le magnano an'le fandindasam-bola satria zany zao cocombre, courgette kato iriza cocombre de aodina zany izy ya misolo petsay ndraiky ato cocombre ndraiky atao kato tamisy courgette ndray mety hoe misolo haricot vert de zay zany izantsika zany aodina zay le hoe rotation mba afahantsika zany mifehy an'le fitarany aretiny ya. Sombi ny any amin'ny asa ataon'ny Forma Prody ao Analanjorofo sy Atsinanana no nasehoanao teto. Lavitra ny lalana, maro ny tsinapoizina, kanefa ny roso sy ny otratrany reto tanory reto. Tsy de hoe mahazatra sy efa fanaon'ny mponina eto amin'ny faritra Analanjorofo sy Atsinanana izao ataony reto tanory reto izao. Tsy noheveriny loatra aza, saingy rototra ary taitra izy rehetra rehefa nahita ny kajikajy sy ny tombatombana amin'ny tombony ho azo raha miditra amin'izao sehatra izao izy ireo. Toy ny hoe taratasy mivelatra teo masony izy ireo, ny filana sy ny zavatra rehetra azo ararotina ato amin'ny faritra. Taitra izy ireo, rototra ary kevokevoka mihitsy aza fa hitany ny hoaviny mamiratra. Milofo ireto tanora reto amin'izao fotoana izao mba tsy ho lasa nofo izany rehetrarehetra izany. Efa natombony ny dia ka reny ny tsirony. Toy ny mpirahalamy anala ankehitriny ny tanora sy ny Forma Prody. Ny Forma Prody moa andro hoany reto tanora reto ary ny tanora kosa tokony ny Forma Prody. Lavitra ny dia amolavolana tantsaha vaovao, mampiasa teknika vaovao sy fomba vaovao anaty toetsaina vaovao. Samy velombolo na ny Forma Prody na ny tanora satria na dia mikitroka aza ny ala diaviny, tsinjon'izy ireo ny taramasoandro miandry azy ireo raha samy mavirika ny isam-batan'olona.